Atahora ni talatan volon'ondry ambondromamy dia nitohy atao amin'ny distrikan'ny Mampitio ny etsika fiara zoa izay fampafantarana ny zoa sy ny andraikitry ny olona manandrara eny anivon'ny fitsarana sy ny vahoaka malagasy iray manontolo iarahana amin'ny ministera ny fitsarana ary dia nihainoana ny fitarainan'ireo mponina ihany koa. Tsamimara Daniel sy Tsiry Rakotoarson. Wani distrika ni mampuko ni faashtra Sofia deniresa kafana nantan nuisa nyulana maazu ni puna enfutu ni sitarena nizireo. Taka iti reipena kavini na vya omni fukta ni beabuabu komuni na pasimatera distrika ni mampuko ni tizi. Izae mtarena vukachini fana rarota nyula irai. Izae na azu didi tamresa katani rane tumbuwa ni atande ira hektar. Sengi na butinu telpula mzatu hektara izanje fananjesizi. Misy olo roa ny ady tany, resy ny anankiray, dia rehefa resy ny anankiray dia nanabotsina ray hektara ny tany nampifanolana an-dry zareo. Dia ao anatin'ilay didim-pitsarana ny vahoaka tsy mba misy hoe zato metatra ny tany nampiolana an'izy roa reto amin'ny andavany a, dia dimy amby enimpolo ny ampohony, dia Rajao, Randrenja, Randria na ny ary amin'ny sisiny sy ny sisiny tsisy an'izay. Fa raha hoarina ao Antananarivo ny zavatra dia ohatrany hoe any Afaravohitra, any amin'ny 67, any amin'ny 70, any Antanimena, anara-toerana ohatra hoe mihidadasika, izay olona tafiditra ao anatiny io zany a dia roahana tsisy atakandro ary dia tena samborona hatramin'ny zazamena vava, hatramin'ny bevoka, hatramin'ny taizakely ary dia efa nisy ny ngadra namanay tamin'izany ka dia mba nitaraina zahay aiza reto fo ny tena fandray izao fitarainana izao fa tena nijalo vahoaka madinika. Ny didy ny tany ny divandreo ray hektara nisy botsina 130 hektara mba halaivontsika saretsaigna zay tompoko mangatabony zay vahoaka madinika any ambanyravikazoany fa tena mijaly dia mijaly efa natao ny antanatohatra rehetra. Nao mafisy ny ministra ny fitsarana tamin'ity etsika fiara zoa izay fampafantarana ny zoa sy andraikitry ny olona manandrara eny amin'ny fitsarana sy ny malagasy iray manontolo tao mampokony ity fa ny raharaha tany no tena betsaka eto amin'ity distrika ity ary nanentany ny rehetra izy mba anararoatra hikarakara izay resaka fananantany izay amin'izao etsika misy ny karatany tanterahan'ny fitondrana amin'izao entina namorana izay fikarakarana ny resaka tany izay. Kanefa ny fitondram-panjakana amin'izao zany dia tena manao izay amonamorany ny fahazahoana karatany ka entanina mihitsy zany tsika vahoaka malagasy amin'izao mba hoe manatona ny reny bify ary raha tsisy bify any aminao dia io karatany io zany a afaka manantona indray anao ny sampandraharaha mihodidiny fananantany amin'izao tena tsy lafo fa tena hoe natao mihitsy izay anamorana an'izany amin'izao a dia io ny antoka tsara indrindra manana même valeur que ny titre io karatany io amin'izao a kanefa antoka ho anao a mba hoe azahoanao a izay hoe za dia tovitany satria raha fazahoako an'la resaka rehetra nitaraina ilay vahoaka teo any dia izay hoe efa mipetraka elabe nandohetra tonga avy any misy olona tonga dia milaza ho tompony a ka izay mihitsy a ny hoe nanaova ny fitondram-panjakana misy amin'izao an'izao hoetsika karaha tany manerana ny Madagasikara zao hoe etsika fiara zoa dia efa mialabelarana ny fitsarana manakaiky vahoaka fanazavana ny zoa sy ny lalàna mikasika ny sora-piakonana ny fandovana ny fananantany ny fitsaram-bahoaka tao talatany volon'ondry no nanomboana ny etsika ny 26 aprily lasa teo saingy hitoy hatrany izany.